Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho mandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Finday kadoa ny Asaramanitra. Araraoty ny fihenam-bidy amin'ny finday Telma Legend Max dia mizarà fotoana mamy amin'ireo akaiky anao. Misy ihany koa ny fihenam-bidy amin'ny finday Wikif Max, iFeel Prime, FM Prime sy S Prime. Tongava haingana eny amin'ny Telma Shop hanjifa an'ilay ho anao. Tolotra manan-kery hatramin'ny 31 jolay. Président! Président! Azafady! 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 Raha tena miala tsiny nga manakana anao eto amin'ny lalana. Fa tsy rariny kosa e! Tena tsy rariny kosa ny zavatra tsy fahaizana miara-monina. Voasazy zany, sazy zany, voasazin'ny lalàna. Voalazanao mihitsy. Tonga dia tsy maintsy ho sazian'ny fokontany aho izay tsy manaja fiarahamonina. Tsy rariny, any izy koa aloha tena tsy rariny e! Za zany tokony hanao taratasy fa hitanao ny asako moa tsy anona fa ho any ho any am-piasana mihitsy aho dia avy any hitako avy ary ianao dia za manenjika be avy ary dia tsy maintsy teneniko aminao. Izao no lazaiko anao ry zandry a, tsy maintsy saziana ny olona tsy manaja ny fiarahamonina ao amin'ny fokontany. Hono hoa Président, hatramin'ny firy moa no tsy azo itabatabana? Amin'ny 8 alina, amin'ny 9 alina rehefa tena efa tokony tsy azo atao. Ay, ka zay mihitsy ilay tiako lazaina, fa nanontany an'i Commissaire Rabary aloha fa izy no niteny hoe hatramin'ny amin'ny 10 mbola azo tolérer-na, hitanao moa izy amin'le on peut tolérer ça an, io le fomba fiteniny azonao an, fa zany ange Président amin'ny 1 maraina e. Andraso aloha, andraso aloha an. Firy moa le tranonao teo? Hay le misy rihana. Za ao ambany aho zareo ambony. Za za le ataon'ny ny ankizy hoe hoe Johnny le rythme e. Johnny le rythme ah. Za. Efa henoko zay amle fety fokontany amin'ny desambra. Za, za iny. Andraso kely aloha e. Reo olona reo nge olona ohatran'ny olona tony dia tony zany ve vao izy migorodorodoana be ohatr'izany e. Tsy enao no mipetraka ao ambany ao président. Reo olona reo ara mifanena amiko miondrika manahoana président. Afaka manao an'izany daholo ny olona rehetra président. Teny malefaka be reo olona reo, olona milamina be reo. Tsy enao no mipetraka ao. Mba mipetraha ao ambany ao dia ho hitanao. Firy moa izy teo zany? 121. Le akaiky mivarotra charbon. Ah iny 131. Aiza ho Le aiza hitanao le ao ambadika izy e. Raha vao aty amin'ny arabe zany enao dia izy ny vao faharoa. Fa aiza moa le faharoa? Le alohan'ny aorianan'le voalohany. Fa aiza aiza le voalohany? Aorianan'le faharoa. Zany hoe manelanelana an'le fahatelo sy le voalohany le faharoa. Fa aiza le lalana lazainao le ty le mivoaka amin'ny. Le arabe. Le arabe le tonga ary mpivaro-dasantsy. Eo akaikikaikin'io. Fa reo olona reo aloha lazaiko anao an. Tena olona tsy nanan'olana teto amin'ny fokontany mihitsy ireo. Marina e. Président! Ahoana? Ny saka manafy koa. Azonao? Andraso aloha. Manafika izy. Voaka ny ohany. Tsy manafika izy. Amin'ny 1 maraina iry zareo no migodogodona be. Mahatsiravina. Miaraka amin'ny zava-maneno. Ya, Ho sazian'ny fokontany mihitsy izany. Eny a, tsy haiko aloha izay ataonao président fa za tena nanapa-kevitra fa hiala. 100 ariary tsy aketsika sazy izany. Ataovy mihitsy 100 tsy aketsika président. Satria manakotaba ny filaminan-tsainanao ilay izy izany amin'ilay asanao. Razanao. Ary izy amin'ny 1 maraina izay azoko sary an-tsaina mihitsy, gorodo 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 gorodo, izy efa mianaka ao ambony ao. Gorodo dabadabadaba, tena. Isan'andro anie président, isan'andro. Amin'ny 1 maraina, amin'ny 1 maraina isan'andro, isan'andro, isan'andro. Tsy rariny. Satria manimba ny, manaitra anao izany ilay izy amin'ilay torimasonao. Ah, tsy, tsy concentré aho amin'ilay asako. Ny asako mila concentration. Hay miasa ianao zany amizay. Miasa aho eo. Eo amle ordinateur io zany. Mila concentration fa raha vao diso diso kely ianao a. Very ianao. Very aminy. Tena de inona moa zay le asanao le mila fitonian-tsaina zay? Le fifantohana. Le fifantohan-tsaina. Fa raha very ianao, Johnny le rythme. Johnny le Johnny le rythme. Boum kitatsy boum kibatsy boum ta dum dum boum ba dum dum ta dum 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 boum ta. Inona izany asanao izany? Johnny le rythme président. Johnny le rythme. Ah! Zay Azafady président. Zay vao azoko zay. Azafady. Ay ianao zany mikapoka batterie. Oh, oh, mikapoka batterie ianao. Ah! Firy moa le logement tao? Firy logement nao teo? 121. Ay vie enao. Ray, roa, telo, efatra, dimy ireo olona mitory anao. Ka dimy mihitsy ny lalaovako io a. Mitory anao, mitory anao ny manodidina anao rehetra amin'ilay kapoka-bateria anao amin'ny alina, koa dia. Président, président. Mankany amin'ny birao zao dia zao anao a, 100 ariary. Fitaovam-piasako anie iny. Eny e, tsy raharahako fa manakotaba olona, 100 ariary no alohanao zao dia zao. Roland, Roland, ty, any amin'ny fokontany zao dia zao. Io ke vao namorona tarika koa dia za koa baterany. Ah, any zareo tarika leo. Ha. Na lasa anao, lasa anao. Eh, Roland, iny izy iny. Ay, lahy zany no tena manakotaba ny olona, zay ny olona migodogodona ao amin'ny gorodona. Ah, tonga dia. Azafady fa miverina. Tsy lefa tsy very batterie intsony fa mba ataoko sax indray ilay izy e. Sax. Inona? Ah, izy raha zay ndray tsy manino zay. Inona? Ah, miverina lia 200 ariary ny alohan'ny lahy raha vao mampiasa an'izany lahy. Inona zany nataoko? Balik Home 40 Plus manomboka amin'ny 700 ariary monja isan'andro mandra-pahefanao ny vidiny manontolo. Eh! Fa inona no mbola mahavariana anareo ao? Hisakafo amin'izay? Mbaliaka, mamiratra no aviko. Hitanao teo, torake, natolotry Mirimage.